Bonjour daholo. Coucou daholo. Manao live kely eto aloha. Efa elaela tsy nanao live kely. Dia mba manao live kely. Mandeha ve ty? Mandeha ve ty live-tsika ty? Coucou daholo, tsisy inona ambara fa manao live kely eto fa efa ela be aho ohatran'ny tsy niteny teto, fa efa ho tapitra ny convalescence-ko dia efa afaka hivazavaza amin'ny vidéo amin'izay, fa amin'izao aloha zany a mbola mitandrintandrina kely sao dia misokatra le zavatra nididiana. Bonjour daholo na vaovao anareo. Za mba saika hanontany kely azafady hoe ahoana ny manao pakopako. Lenaivo, ahoana? Tantaraiko zavatra nareo. Zavatra nahazo anay sy io Lenaivo io. Nisy fotoana zany izay a nandeha niandry faty. Dia kaikay tsy fatin'ilay olona akory, tsy fatin'ilay olona fantatray akory ny nendrasanay. Sa moa inona ry Lenaivo? Coucou, mba ampianaro manao pakopako ary eto a. Izay no mba fanontaniana tiako apetraka anareo, mba atao mba soraty eto amin'ity commentaire ity ohatry ny ahoana manao pakopako. Manonga ozy ela be. Ela mihitsy ahako fa hitanareo izay vao nasorina ny pansement ny sofiko. Toa te hatory be. Ka ny problème tao aorianan'ny anesthésie générale koa dia tena mikorotana be mihitsy ny torimasoko, tsy mahita tory raha tsy amin'ny 2 maraina. Dia amin'ny 12 aho vao taitra. Dia mikorotana be mihitsy ny torimasoko. Ay, aleo hipetraka tsara. Izay mangataka izay recette raha pakopako izay a, dia za io zao a. Fa natory aho. Tsisy ataoko fa tsy matory fa ohatr'izany angamba le bevoka. Ina vaovao anareo fa ny problème zao rehefa hanao vidéo dia tsy tadidiko intsony hoe taiza no nijanona farany a, dia aiza zao no manomboka. Volana le pakopako sisy mora be, mba ataovy hanina, mba ataovy eto le recette-ny. Ny penina ranomainty makaleo be aloha ty ndao hivady isaky ny mihetsika ty, efa hoe tsy hanina intsony ny foka. Ahoana ny manala an'itony olona itony fa leo be an'itony aho, efa hoe tsy te hanambady aho, mbola forcena ihany. Ahoana ny bloqué an'itony olona itony? Amin'izao zao ny ataoko a, satria hitanareo tsy arako intsony le commentaire. Taloha zany arakarako ihany le commentaire, fa amin'izao tena tsy arako intsony mihitsiny a. Dia rehefa misy olona makaleo be anahy dia bloqueko any fotsiny. Fa tsy hitako ny bloqué an'ity olona ity hoe ahoana. Zay. Leo be an'iny ndao hivady iny, efa hoe allergique le hanambady aho, mbola zao ndao hivady, ndao hivady zao foana ihany. Problème be hono le jiro aty any Ambovombe ary adiny 1 ny jiro isan'andro. Zany no maha-pays pilote anazy. Ifaly io zany adiny 1 ana jiro zany. Ahoana re ny hanazavako ny olona aty aminay hoe any amin'ny firenenay any ka adiny 1 ny jiro. Adiny 2 raha miady varotra kely. Adiny 2 raha miady varotra kely. Kaloha kokoa fitahiana. Hitanareo a, tadidiko tapaka hiresaka an'le any iny aloha rehefa tsy misy sujet tsika an'le le buzz an'le sipa nanao vidéo iny. Voalohany indrindra aloha zahako a, ny mahatonga ana mizara ny any eto a, rehefa mizara le any reny a dia tena hoe fampitandremana. Tsy te hahafantatra hoe buzz sa tsy buzz aloha, fampitandremana, satria rehefa tratra ianao a, rehefa ny zanakao no tratra na ny fianakavianao no tratra dia tsisy resaka intsony hoe buzz na tsy buzz na tiana fanakorontanana na manipulation na zao. Tsy miditra amin'izay aloha za fa ny zavatra fantako dia mampitandrina olona fotsiny hoe mitandrema fa misy le cas. Misy ny valala, misy ozy izy ny mpilaza mahay a, misy ny cas, fa misy koa ny tena atao mihitsy dia zay. Ahoana moa zany e? Descriptif, inona moa le teny frantsay ohatra ho sarotra be iny atao mihitsy zany zay ilazana le izy hoe tsy marina le izy. De voalohany indrindra zao iny kany sipa iny aloha zao navarina kely anahy fotsiny hoe le sipa zany tsy compte fake le sipa, tsy menatra ny seho tareha nefa nanonona tomobilan'olona zany. Hoe soit iny sipa iny tena hoe assurena ny protection any, soit izy actrice ao anatin'le izy, satria tsy misy olona hoe samy miseho, tsy miseho te miseho maso ohatran'izao de to de miteny numéro ana tomobile fotsiny, de nefany ampiseho aneo tsara mihitsy ny tarehany sy ny rehetrarehetra. Marina hoe am'le vidéo any, za zao nahita mihitsy tam'le vidéo any ao misy zavatra surjoué be ao anatin'le izy. Fa soit cas anankiroa zany misy: soit izy actrice, soit tena misy le zavatra de saromana. Satria am'izao zao miteny ohatra hoe mahita partagen'olona zao misy numéro anankiray mitovy ho ana tomobile efatra zany any Madagasikara, numéro anankiray ana tomobile enina, de ny anankiray koa ny olona hanao an'io zavatra io sûr hoe tsy numéro tena numéro ana tomobile ny ampiasainy. Mora kely manao an'ireny plaque reny, de reny numéro reny ny ampiasainy. De ny anankiray manarakarak'izay ny filazana fa hoe diso ny localisation. Za zao misy fotoana na de hoe aty ivelany ary localisation ako tsy tena eto am'le misy anahy eto rehefa jereko ny localisation zany. Hoe iny zany aloha tsy tena hoe excuse, fa zay fotsiny zany no nahagaga anahako. De ataontsika hoe actrice ary iny sipa iny, actrice iny sipa iny. De voalohany zany mila tedavina le dokotera niara-niasa taminy nilaza fa hoe nanao test anazy de nahitana le 35 gramme na inona sy inona sy inona sy 35 milligramme na zao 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 iny. Tedavina zany le dokotera. Normalement raha olona efa hita iny ny tarehiny tsy tokony tavoaka teo Ivato izy. Kanefa za sûr fa raha tena hoe actrice izy hoe juste hoe anakiroa fotsiny de mivoaka milamina izy, vita ny mission any de lasa izy mandeha avy eo. De am'izay zany inona ny ilaivana azy manao actrice? Satria am'izay ahafahana miteny hoe hitanareo zany manipulation fotsiny le izy, hitanareo tsisy an'izany resaka fananany fakana an-keriny zany fa zavatra tiana korotanina fotsiny le izy. Zay zany zao ny image anankiray hitako hoe tena resaka hoe ezahana mba hoe hitenenana ny olona hoe aoka tsika ho tony, tsy marina ny filazana fa misy olona alaina an-keriny zao zao zao. Fa raha ny tokony ho izy zany de tokony ho hita zavatra tsy sarotra hita izy, tsy raha velona arivo izy akory ka hoe tsy ho hitanao fa hoe misy olona hiaroaro azy be dia be, fa tokony mora hita izy. De zay zany no ohatran'ny nahagaga anahako hoe cinéma le izy, de ahoana ny satratrarana anazy, de maninona le olona tompon'le tomobile tsy misy mametraka plainte? Satria raha miexiste le numéro ohatra de tsisy mametraka plainte ny tompon'le tomobile, fa ahoana? De ahoana ny ohatry ny tenena fotsiny hoe tomobile ohatran'izao zao zao fa tsy mbola nisy preuve hoe hita le tomobile aiza zany zao le numéro an'io tomobile io? Tokony mametraka plainte hoe tsy marina ny filazana fa zao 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 zao. Za sûr fa misy olona anaky enina zao manana ny numéro ana tomobile anankiray io. De inona koa moa ny remarquako tamin'iny? Ny remarquako zany de amin'ny ankapobeany de zavatra tsapako am'le izy fotsiny hoe ezahana tenenina fotsiny le olona hoe fanakorontanana io zavatra io, tsy misy io zavatra io zao io zavatra io. Jerenareo zao le sipa anankiray le ohatrany anana karana iny nga zao misy resaka misy toy antsony, tsisy toy antsony le izy fa tonga teny fotsiny amin'ny ministra de mivoaboaka eny, de vita samy entre ny zareo ao ihany le izy avy eo. De zay le mampime am'le izy. Fa zao za zany mampitandrina fotsiny ho anareo, ho atsika havana sy namana zany tsy problème le izy. Manipulation ezahana mba hoe atao mba tsy ahitan'ny olona hoe miakatra be ny vidin'ny lasantsy, manipulation, diversion mba tsy ahitan'ny olona hoe tsisy mandeha am'izay lohany ny ina moa ty izy ty ny fiainana. Fa na manipulation le izy na tsy manipulation de mitandrema foana, satria na manipulation io na tsy manipulation de ianao le olo tsotra kely mampalahelo kely manao kapa Scooby-Doo iny reny ny taraiky any, fa tsy ny zanaky ry tsy mbola nahita mihitsy tsika hoe zanak'olona manam-pahefana lasa tam'le izy. Olona tsotsotra kely eny foana ny lasa tam'le izy. Efa nalefako ambony ao sisa recette ozy Valia. Merci Valia, jereo koa avy eo. Pita salama tsara fa merci. Tsara be hony le voloko ry herimanitra nareo koa ngamba mba hatahotra ho capturena de mody mananonanona eo, fa tsy tsara zany ny voloko. De zay fotsiny zany ny ohatran'ny zavatra remarqueko kely hoe ahoana koa zany hoe fanakorontanana le izy a. De tsy hita zany le sipa hatram'izao. De raha hita zao io sipa io a, raha hita zao io sipa io a, de mety hoe samborina, de avy eo a vitavita fotsiny, tsisy toy antsony hoe nisy inona sa nisy inona. Tokony hitandrina ve zany zao sa tsy tokony hitandrina? Ry badoda manao miteniteny kely eo amin'ny Facebook eo, ny hariva de hita oy, ny hariva de hita fa ikala nefa misy adresse IP ny telefona. Ny raha hitan'zareo ny adresse IP any, de tokony ho hitany zany hoe misy an'le olona. Fa ahoana zany tsy ahitan-ry zareo an'le olona? Za hoa sûr tena miteny anareo an'izany hoe efa lasa ny sidina, efa lasa lavitra any ny sipa iny. Vita ny mission any, vita ny mission any. Kala recette pakopako raha aloha fa sao de zavatra ilaina: atody roa, dibera ay vakiko avy eo. Merci daholo. De ahoana le manisy ohatry ny taiko iny, le asiana taiko maintimainty kely reny izy ny tena matsiro? Adrian nefa be dia be ozy izy ny olona efa tratra de manao cinéma daholo ve ary zany reny olona tratra reny? De zay ny fanontaniana hoe cinéma ve zany reny? De manino reny olona reny tsy samborona? Satria rehefa tsy hita aloha amin'ny voalohany aloha zany a, tsy misy hita ny numéro an'le tomobile fa hoe zao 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 zao. De faharoa manarakaraka indray avy eo a, hita ny numéro an'le tomobile, misy manonona ny numéro an'le tomobile. Fa rehefa misy manonona ny numéro an'le tomobile avy eo a, de hoe déstabilisation indray ny ataon'le olona. Ka inona ihany zany, tokony ho hita sa tsy tokony ho hita ny numéro an'le tomobile? Zay zany ny fanontaniana hoe tokony faliarena. Nefa betsaka ny olona miteny hoe teny eny Mamamba le toerana, sady raha any amin'ny province ankoatrany tsy misy mampiasa brique zany mihitsiny. Ie, possible moa le olona niresaka taminy koa miteny merina, fa azo possible ihany koa ny raha ohatra hoe tena hoe hanao actrice hatramin'ny farany izy, afaka hoe mitady toerana kely coin coin any a, possible mety misy any zany any amin'ny province. Le Jirama ty ozy izy mba sotomina kely eo e. Fa aiza ny minisitry ny angovo? Aiza ny minisitry ny angovo? Na zao ny solution teneniko anareo, tena teneniko anareo ty solution ty: miara-mirona makany amin'ny CCI daholo, de mipetraka any amin'ny CCI daholo, fa any amin'ny CCI ihany a no hitan'ny minisitry ny anina any ny hitan-dry zareo. Fa rehefa ohatra hoe eny Ambohimiandra, eny Ambanidia, eny Tsiadana, tsy hitan'ny ministra. Fa ndana miara-mirona ao amin'ny CCI daholo, mitondra tsihy, de miara-matory, manao ladina tany eo, de mba mifandamina fotsiny hoe iza mahandro vary, iza manary-po. Fa zay tsisy ninona ambara, fa juste hoe sao de mba afaka manao direct ozy izy nareo skoto. Le lilahy maintsoimbo milay be zao zany a, de atao inona zany live zany zao izy ary? Ohatrany tsy efa oviana moa, inona moa le vidéo nataon'le asainy jereko, tsy mbola tsy hitako hatramin'izao iny. Mpiasan'ny ambassade de Madagascar ao Paris ina miseho milaza fa manana source ina misy filoha. Ie, toavina rabe aloha ny namoaka an'izy, fa tsy haiko hoe efa namoaka an'izy koa ve ny infoseg sy ny polisim-pirenena ve efa namoaka an'izay annonce zay, sa le rangahy iny no namoaka an'izay recherche zay? Iny rangahy iny manko a, iny raha ilelaka, fa raha ilelaka vodiny filoha fody raha ilelaka vody tongotry ny filoha iny a, maty voa madio ohatra reny natao tamin'ny extra propre reny mihitsy no vakivaky tongotry ny filoha. Maninona ozy izy Guyane raha le fiara mihitsy no mivoaka na miseho koa ny tompony ny fiara? Ka zay manko fanontaniako hoe maninona hatramin'izao le fiara voatonona ny numéro any a tsy misy nametraka fitoriana hoe fanendrikendrehana, na raha hoe tsy miexiste le numéro na. Zareo manko zao ny tena hoe miexiste le numéro ozy izy a, fa tomobile hafa fotsifotsy ozy izy, fa tsy le nitenen'le vehivavy. De nefany a, be de be ny numéro ana tomobile ao Madagasikara mitovy ny numéroany, ary ny olona hanao ratsy koa tsy hampiasa numéro tena izy. Hoe nareo ve efa fantatrareo zao fa hanao ratsy, de hoe andao hitondra tomobile, de numéro tena numéro-ny atao eo? Fa za sûre zany, soit anankiray tena actrice le sipiny a, actrice miaraka am'le hoe soi-disant trafiquant a, sy miaraka amin'ny ireto milaza fa hoe fanakorontanany reto a, soit tena misy le cas de ezahana vonoana le cas zany, hoe tsy nisy le zavatra fa fanendrikendrehana sotron'izany. Zay zany ny image anankiroa. Fa de ny atao de mitandrina ny ankizy, alaivo any am-pianarana. Nahita an'le zaza le adinony mpaka anazy tany am-pianarana iny zao, de ny polisy no naka an'le izy tany am-pianarana. Ny zaza mbola alaivo rehefa any am-pianarana, aza alefa mandeha rery a, aza mody alina, ry STK anao mianatra iry isaky ny hariva, sy ny sisa sy ny sisa. Ianao ve manana rahavavy mipetraka aty Ambotrakely mitovy na fiteny? Ary tsy manana rahavavy nefa ny rahavaviko eny Ambato be, somary bebe molotra izay izy, meilleur amie-ko izy sady rahavaviko. Bonjour, fa maninona hono ny Rina Rakotomanga tsy tonga tamin'ny invité du jour ny Gasikara? Mety tonga tampoka ny règle, sady le kialy iny fotoana ny akarany niakatra tamin'ny télé angambany a, tokony efa mpiasan'ny télé iny raha zay fiakarana isaka mihetsika tsy maintsy miakatra télé, tsy hiala, tsy hiala, tsy hiala. Raha za ry zareo reny atao miasa ao amin'ny télé mihitsy iny vehivavy iny, atao le manadiodio plateau alohan'ny sy ny vaovao manokana sy any reny, fa efa hainy tsianjery mihitsy io plateau any Real TV sy any io. Zay raha nga fa hamaky an'le recette napakopako fotsiny ahako rehefa avy eo, fa enga anie mba misy maromaro ao, de isaky afaka isafidianako. Na mbola tsy voavakiko ato aty Majunga koa izy maty jiro, bajaj efa tsy atokisana koa, fa atao mitady angalatr'olona. Efa tsy milamina intsony an-tany hoe misy fanjakana avy eo ao Madagasikara, tsisy ao na ry zareo. Ary zao sûr fa tena tsy hita intsony izay atao. Za tena sûr hoe am'izao izy tena tsy hita ry zareo intsony hoe aiza zany no tokony atao, aiza ny inona, ny aiza ny inona. Fa zay, fa amin'ny herinandro a manao vidéo rehefa tapitra ny convalescence-ko a, satria vidéo ako manko matetika misy an'le manao tsongolo batita sy le ohatran'ny mihazakazaka tampoka tsy lery reny, ka manahirana be le izy, sao de hoe misokatra eo ny chirurgie-ko, de misokatra eo ny chirurgie-ko. Fa de zay, mamerina fotsiny hoe mitandrema, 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 ataovy tonony hoe misy le izy aloha, ary mieritreritra hoe misy le izy, toy izay hoe mieritreritra anao hoe tsy misy le izy nefa avy eo ianao voasambotra. Fa ataovy tonony hoe misy le izy a, ampitandremo ny ankizy, na ny lehibe na ny hanina, ataovy ohatran'ny hoe mamay ny tany zao a, tsy mivoaka alina, miteny ny ray aman-dreny rehefa tsy tara, rehefa tara mody, tenenina ny ray aman-dreny rehefa misy olana. De zay, de ny anetanako a, mitadiava lalana hivoaka. Za zany miteny anareo foana, za tsy manana lalana, tsy manana solution a, mbola mitady solution hakana fianakaviana rehetrarehetra ary aho, fa raha misy fika ahafahana mivoaka, na ao Congo ary, na mivoaka kely ao Comoro ary, na aiza, tsy maninona, fa tena miteny anareo aho fa tena mbola lavitra be mihitsy ty misy antsika ty, tena mbola lavitra be mihitsy ty tantara ty. Mbola vao tsy miakatra reo lasantsy, fa rehefa miakatra ny lasantsy, kidogida reo entana efa niakatra be dia be reo mbola miakatra pire noho io. Ka raha misy fika ahafahana mivoaka de mivoaha. Bon, asio vidéo mampime aby zay ozy sy ioly. Vidéo ako ne tsy mampime, fa nareo no ohatrany hoe adala kely, misy voa kely ato amin'ny ato ambanimbany ato, de na zavatra tsy mampime ary lazainareo fa mampime. Fa efa ho avy aka, efa kely sisana. Olona manao kidnapping. Tokony mora hita, fa ny tena marina, rehefa tsy mahakasika an'zareo sy ny familleny de tsy asiany lanjany le izy. Mampalahelo, fa atao nge hoe sanatria hoe nisy tena membre an'zareo ambonimbony reo potak'izay de nahita vahaolana sy tratra ka tsisy le izy hatreto. Le izy de tsisy membre fianakavian-ry zareo tratra zany mihitsiny, fa tsika madinika ihany no mihina ny fatiny eto, de avy eo ry zareo samy zareo ihany no manao cinéma eo. Fa zay azo atao aloha, de zay tokony hitandrina aloha, de mitandrina fotsiny. De zay rehefa mahita fika ivoan tony hena ho andry ozy izy lori tsy ny henako, fa hitanareo za rehefa mekely de ny takolako no mekely voalohany, de goaka be eto, fa tsy manakana ny famanjana nefa zany, satria ny famanjana à l'intérieur. Tsy mahita fika ozy izy. Ny fika zao a, ho an'ny raha mbola tanora, de reny au pair reny zao, de efa mianatra langue aloha mandra-pahitahita zay lalana sy anina io, de avy eo makany Mayotte sy ny makany Comores sy ny makany naninany anontaniana ny Ravelonarivo. De zay de miandry zany tsika zao hoe ho tratra le sipa. Raha tratra kosa nefa le sipa ka tena hoe lainga ny zavatra nataony iny a, de tena mila saziana. Za hatreto tsy hiteny mihitsy hoe lainga na tsy lainga, na manipulation na tsy manipulation, na zao zao zao. Ny ahy, ny important amiko de miteny amin'ny olona fotsiny hoe mitandrema fa misy le cas. Za sady tsy complotiste no tsy te hiasa saina zany hoe tena misy an'izao zao zao ve le anina ohatr'izao sy ohatr'izao. Olona akaiky anazy zao no fantako hoe efa anisan'ny voatrindrona tam'le 35 milligrammes sy ohatran'izany iny a. Zany hoe tena nisy zany le cas, fa tsy fantatsika zany izy hatramin'izao, fa de mitandrina fotsiny rehefa vahoaka madinika. Fa de zay fa veloma daholy, bisous bisous.